Tena maloto satria eo ny setroky ny tomobile fa mandeha koa zao ny doro tanety satria maimaina ny andro dia tena maloto ny rivotra eto Antananarivo. Pollué be zany ny rivotra eto Antananarivo a, efa tena mankarary mihitsy ary amin'ny tellement le izy mavesatra loatra. Maloto satria izao hatramin'izay nisian'ny cache bouche dia miezaka manao cache bouche foana ianao. Izay mahatonga anah manao cache bouche foana izao. Fanimbana ala, feu de brousse zany. Ny industrie manodidina misy tena mamoaka rivotra tena tsy tokony hiainana mihitsy zany, de nefa le ala mba hoe hanadio an'izay zany tsy ampy koa, de lasa le rivotra maloto no matanjaka noho le rivotra madio mivoaka amin'ny hazo avy amin'ny ala. Ny setroka fiarakodia ohatra zany efa tena hoe mitombo satria raha ny TCA fotsiny amin'izao dia efa hiakatra hatrany amin'ny 8000. Midika fa mihabetsaka izany ny tomobile mifanezivezy eto Antananarivo sy ny manodidina. Voka-dratsin'ny fahalotoan'ny rivotra, lasa mihena be ny taham-pahaveloman'ny ny olombelona, no koa marefo ny olona satria tsy miaina ao anatin'ny tontolo natiora intsony fa manjary nanjakazaka be ny tontolo ny fandrosoana. Tokony hifohanan'ny fanjakana le tomobile efa ratsy manimba ny tontolo iainana izany satria ireny no manome rivotra maloto. Manao reboisement dia ahena ny setroka avoakan'ny usine.